Baiboly? Ahoana ho ny Baiboly? Fampianarana raha Baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Hopefeu Radio, iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana ho ny Baiboly? Ahoana ho ny Baiboly? Ahoana ho ny Baiboly? Ampitiavana tanteraka no ionako aminao amin'ity anio ity. Ny namanao Richard Andrianjatovo no mitafa sy midinika aminao amin'izao fotoana izao. Ahoana ny Baiboly? Izay no anaran'ny fampianarana mitohitohy arahantsika mpinamana. Koa fifaliana ho any manasanao anaraka izany. Ary andinika hamakafaka izay ambara aminao. Ary indrindra ny ampitahany izany amin'izay voalaza amin'ny Baiboly. Kanefa mialohan' izany dia tsara hatrany ny ivavahantsika, angatahantsika amin'ny fanahy masin'Andriamanitra. Ivavaka isika. Rerahina izay any an-danitro, misaotra anao fa nomenao ity fotoana ity ahafahanay miona, mitafa sy mandinika izay voalazanao araka ny teninao ao amin'ny soratra masina. Ka mamelany ny eloko ianao, mpanota aho, tsy miendrika aho, tsy manana marina amin'ireo fo aho satria zanakao te ho voavonjy. Toy izany koa ty namako izay miaino ahy amin'izao fotoana izao ty. Avelao ny fahadisoany, ny fahotany, ny tsy famendrehany rehetra. Dia omeo anay ny fananao masina, ampianatra anay ary ametraka ny teny ao am-po ao an-tsaina, ka atonga ho fiainanay izany teny izay norenesinay izany. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Tsy tara mihitsy fa niroborobo faritra ny fivavahana kristianina teto amin'izao tontolo izao raha mbola tsy nanangasanga kely akory ny taona arivo fahatelo. Taona maro izay nefa niasan'ireo mpanolotsaina eo kominika toy ny fikambanam-pivavahana maro nisy mba hampiraisana ny fiangonana. Ireo fiangonana maro manerana an'izao tontolo izao izany hoeo amin'ny fotomponoana anankiray hitambarana. Tsy ratsy ilay izy raha ohatra ka jerena maimaika a, saingy aizy ity ka lelam-pitana mifono fana noho ny afetsen'ny satana ihany rehefa voadinika lalina araka izay fanolovan'ny soratra masina amin'ny alalan'ny fanampiany fanahy masina. Koa izao resadresaka izao dia aneo aminao izay ampianarin'ny Baiboly ary izay mihitsy moa ny lohateny. Ahoana hoy ny Baiboly? Ahoana hoy ny Baiboly mahakasika ireo teboka lehibe eo amin'ny fiainana kristianina? Ho hitanao amin'izany fianarana mitohitohy izany a, ireo fianarana momba ny faminaniana raha Baiboly mahakasika ireo toejavatra iseho amin'ny andro avy. Raha tsy hitantara afa-tsy ti ihany sika dia ny voalaza ny faminaniany ny Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo izay miresaka amintsika firenena iray mifototra amin'ny fanorenana ara-demokratika, fanjakana entim-bahoaka sy ho an'ny vahoaka izy io dia Etazonia ny Amerika izany. Indrisy anefa fa na dia toa malemy fanatahaka ny zanak'ondry azy izy teo ambolony dia iteny tahaka ny dragona ihany amin'ny farany. Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo andininy faharaika ambin'ny folo. Ankoatran'io ihany koa dia misy araka ny voalazany eo Apokalipsy toko fahatelo ambin'ny folo fiangonana anankiray sady fanjakana tsy ho refesy mandidy izy, tsy ho voafefa anao izay saim-pantany, dia hosodoka ny vahoaka ary voafitaka ny maro noho ny fianaky ny finoana sy ny filalaovanangatra na ny fiantsoana velo izany ary ny fampianarany diso. Ho tonga hatramin'ny finoana ny lainga mihitsy fa Andriamanitra no nanovan'ny sabata an'i Jehovah dia ny sabotsy
ho amin'ny alady andro voalohany amin'ny herinandro. Isy mihitsy amin'izany ny fangatana atao amin'ny mamberan'ny kongresy ny mba anovana ny lalàm-panorenan'ny Etazonia. Ambara ireo lalàna momba ny alady. Koa na iza na iza mandika ireo lalàna ireo, dia mendrika ny andoha onitra avy hatrany izy. Arahany sazy an-tramo maizina. Ary afara ny fanameloana ho faty mihitsy aza. Apokalipsy toko fa 13 dindiny fa 15. Lazainy Baiboly amintsika fa io lalàna io no mariky ny bibidi. Ary oloza fa anao lalàna sahala amin'izany avokoa ny tany rehetra mba hampileferina ny sitrapon'ny olona rehetra monina ambonin'ny tany. Ia mafy sy androso faingana ny fahasairanana mely tampoka an'izao tontolo izao. Ary ho toy ny mpangalatra amin'ny alina izany. Tsy ho voavaha mihitsy ny olana mipotra sy teraka andrakotra amin'ny vonin'ny tany. Arakaraka ny andro sy ny fotoana dia vao maika koa ho mafy ho enjana ny fidonan'ny familezana. Tsy voavahana eo aloha efa mipotra sady ny fahavoazana manaraka. Ho vaky loha izao tontolo izao ka tsy ahita vahaolana na dia anankiray aza. Ireo hevitra sy olona hiverina hitondra vahaolana dia voatery hiala maina. Izao ny voalazan'ny Lioka toko fa 20:24. Ho reraka ny fonin'ny olona noho ny fatahorany sy ny fiandrasany izay zavatra ho tonga ambonin'ny tany. Fa ny herin'ny lanitra dia ho ozongozonina. Hiavaka ho antoko roa mazava tsara ny tany tontolo amin'izay fotoan'izay. Toy izao ny voalazan'ny Matio toko fa 5:20. Ary ny firenena rehetra hangonina eo anatreny. Dia anavaka azy izy tahaka ny mpiandro ondry manavaka ny ondry amin'ny osy. Dia ireo mpitandrina ny sabatan'i Jehovah sy ireo mpanaja ny alahady no nydidy mivoaka ireo hiavaka antokony roa ireo tonga ny tsotsoromamba isarana amin'izay fotoan'izay. Ry namako, inoko fa eran'izao tontolo izao dia misy mpino mahatoky manaja ny fahazavana rehetra no raisiny. Tadidio anefa fa tsy natao hamelezana na iza na iza ity famelabelarana ratsoratra masina ity, fa natao indrindra mba hanampy anao izay mikatsaka marina ny fahamarinana voalazan'ny soratra masina amin'ny andraisanao fanapahan-kevitra deny izao. Dia le fanapahan-kevitra tsara indrindra ahavonina anao ho amin'ny fiverenan'i Jesosy amin'ny manaraka izay andrasantsika amin'izao fotoana izao. Ary rehefa ho avy izy dia hampandovanao ilay fiainana mandrakizay. Koa eto ampamaranana androany dia aoka mba ho liana trany ianao amin'ny fandiniana izay voalazan'ny soratra masina. Ary raiso ny fanapaha-kevitra mba hampiatra izay norenesinao ka iandanianao amin'Andriamanitra fa tsy sanatrian'izany amin'ny Satana sy ny anjeliny. Andeha ary sika hiaraka hivavaka. Ry Rainay io, Rainay any an-danitra, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, misaotra fa nomenao anay ny fotoana androany. Mamelany eloko ahy satria amin'ny maha olombelona mpanota tsy miendrika anay dia tsy misy azona entina mirere ho anatrehanao. Fa ny fahamarinanay dia lamba misondra te andova fiainana mandrakizay nefa izay koa metezy ianao anao ny fomba rehetra andovanay ny fiainana mandrakizay. Ho eo ambany fitantananao no ametrahana izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia mametraka ny mandra-piona mandra-pitafa aminao ny namanao Ry Sarandrenjatovo. Veloma tompoko. Ahoana hono Baiboly? Ahoana hono Baiboly?
fampianarana ara-baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Hope FM Radio, iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana hoy ny Baiboly? Ahoana hoy ny Baiboly?